Ao ve ndry like la princesse, eto indray ndry no ampianarina minono, ity ilay izy, ho an'ny lehilahy rehefa ny vehivavy izay no minono dia miandry tatany elah, fa tsy elah indray no mizesizesta manapôpipôpy ny vehivavy eo, ohatran'ny elah le hoe ery ambony ery zao a dia elah no mipôpy dia elah no miezaka manao izay mampiasa madama fa eto izany i madama no mitondra ny vehivavy koa somary hoe kelikely aina izay dia miandry izany elah na izany na tsy izany raha toroy an'i princesse ilay tena tian'elah fa tsisy maharatsy an'izany. Ity ilay izy. Tsara ilay izy ry kala princesse raha hoe jereo tsara misokatra tsara izao ilay landria. Dia afaka tafiditra mahitsy ohatran'izao, atao ilay mahitsy ohatran'izao. Mahitsy. Ze ohatra hoe ndry hoe raha ohatra ndry zao ka mahitsy ohatr'izao dia mahitsy ohatran'izao. Raha ohatra indray ndry ka matory dia miakatra manao ohatran'izao. Arakarak'izay. Mahitsy izany aloha ny voalohany. Eto indray ilay hitanareo eto amin'ny molony eto, raha mijery izao ndry dia misy ohatran'ny morony kely ohatran'izay eto amin'ny sisiny iny. Ity izao ilay lohany ity ambony ity dia misy ohatran'ny sisiny kely eto. Ataovy manodidina an'iny ny lelan-dry. Izay koa izany. Misy ohatran'ny molony kely izay izay eto dia hitan-dry izay. Eto amin'ilay lohany kely eto, ho an'ny lehilahy tsy natao didim-poatra izany tena mahazo tsirony be amin'izay fa lehilahy natao didim-poatra eo ihany. Eto misy an'ny ity moa izany misy an'ilay hoditra manify kely izay eto ivelany eto raha tsy natao didim-poatra fa ho an'ny lehilahy natao didim-poatra efa sola loha ny lehilahy. Ka na izany na tsy izany ary raha jereo fa eto amin'ny lohany eto afaka apelipeliky ndry mafimafy ny lehilahy ndry eto manodidina eto amin'ny lohany eto. Afaka ihany koa, jerevo tsara fa mandritra an'izay izao indria somary ataovy le miakatra midina, somary hazonina bedaina somary mafimafy ohatran'izao hoe mihazona mafimafy kokoa ndry eto amin'ilay vatana eto. Ho an'ny lehilahy, tsy reraka ako manoro ny lehilahy fa raha ohatra ka mampirafy ialahy dia aza maneritery vehivavy izany mihitsy hoe ndao nonoa ilay izy. Ambonin'izay koa ialahy raha feno volo be ary ambanin'ny bongan'ialahy ary tsy raha tsy mpanala volom-body ialahy, aza maneritery vehivavy mihitsy hoe ndao nonoy. Fadiovy aloha ny vatan'ialahy satria ny vehivavy rehefa hioroka be an'ilay izy eo tonga dia miakatra midofoka be ilay fofona bonga, ny ny lava-bodin'ialahy misy fofon-tay ary tsy nisasana, maka an-doha ny vehivavy izay. Elah tsy maheno satria elah tsy tafidina any ambany ao fa ny vehivavy no maheno an'izay. Elah koa ny lehilahy matetika tsy manala volo kelika. Ny lehilahy matetika le miteny elah hoe ampiana sigara kely izy dia mifoka môly kely. Anisan'ny maka an-doha ny vehivavy na dia ny hanoroka an'elah ara ireny fofompofon-javatra ireny nefa nareo raikitra mifampitontona. Mila madio isika tompoko, tsara ny madio. Zay zany torohevitra atoroko an'i lehilahy. Madio aloha ialahy raha ohatra ka tian'ialahy ny hoe azo fahafinaretana avy amin'ny vehivavy. Matetika ny vehivavy tsy sahy miteny an'izany satria kamo. Ohatran'ny tsy sahy ihany koa satria ohatran'ny mahamenatra ny vehivavy ny hiteny an'izay. Dia lasa ohatran'ny manarakaraka tany dia hozy vehivavy, hozy ilay vehivavy hoe fitaho any fotsiny rangahy. Tsisy an'izany vita fitahina tany fotsiny fa hoe matoa izay ny vehivavy manao izay ilay fitaho fotsiny an, efa efa lamaody izany sisa ilay izy fa na iza ary tsy te hankafy an'ilay izy satria maheno ilay fofona maloto avy any amin'ny lehilahy saingy tsy tsy afa-manoatra izy. Amin'ilay hoe vady dia tsy maintsy atao na hoanina tsy hoanina. Mahaiza ihany koa ndry princesse milaza ny marina mba hahalalan'ny lehilahy ny tokony hataony satria tsinona ndry raha tsy miteny ny tsy mpaminany koa ny lehilahy. Mifameno ianareo anankiroa. Zay a! Afaka somary ataon-dry mahitsy kely ohatr'izao, somary aholakolana tsy atao miolana be hoe tapaka eto izy, somary aholakolan-dry ohatran'izao ilay izy Dia ilaina ihany koa izay somary bedabedaina tsaratsara kely ohatran'izao ilay izy, miakatra midina, bedabedaina kely miakatra midina izao, tsy maninona izany. Mazotoa.